Tanterahina ny omaly aladiny famaranana ny fankalazana ny fahazatonany ekar ao beloha morontsirobiana jan tantara dia ny taona 2027 no nisiny fanaovana batemy kristianina voalohany tato amin'ny distrika izay misy avaly ny olona natao batemy tamin'izany ary misionera lasa lety no tonga nanaparitaka ny finoana katolika tao amin'io distrika io pretra malagasy vahiny maro no nifandimby ny asa tao efa niteraka distrika misionera telo Berevo Antsiararaka ary Berboka ity paroasy eto beloha morontsirobiana ity porofo ny asa fanapariana ny finoana nataon'ireo misionera izay mifandraika tamin'ny loha hevitra andraisina ary izao kosa aneo aminao ny finoako amin'ny asako hita amin'ny jakoba toko faharoa andiny fahavalo ambin'ny folo tapany faharoa zato taona izao ny fiangonana araka ny teniny solotena mpanjakana teo zato taona zany a ampitraika efa ny asa tokoa izy ny asa tokoa ny fanahy masina ny asa koa ireo mpitrandraka tato ary rariny mihitsy a lay lohahevitra na faneva ny raisintsika mifankalazana ny jobily zao ary zaho kosa aneo aminao ny finoako amin'ny asako jakoba toko faharoa andininy fahavalo ambin'ny folo bi tena miasa tokoa ry zareo nanatrika izao fety fankalazana izao nisy olo tena mpanjakana nisy olombavam-bahoaka voavidy tao amin'ny distrika ireo mpino kristianina rehetra ny sorona masina izay notariny evekany diosezin'ny Morondava izay nanentana mahakasika ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fiarahamientany rehetra amin'ny ady atao amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny ray ny zanaka sy ny fanahy masina tantana ny diantsika ny Jesosy Kristy ny trangana fanafihanjola mitampiadiana miaro alatrombo sy fakankeriny ny tao ankiliabo fokotany betsinefo kômunina ambany vohitra analaiva eto Morondava ny sasakaliny 8/5/5 aogositra teo mpianakaviana iray no lasibatra ka omby 5/20 no lasa ary zaza 5/10 taona no natao takalinaina vao naharay antsony mpitandro ny filaminana dia zandary 5/20 no indraina hetsika niarana anapina ireo kizo sy nanao ny fanarahan-dia niaraka tamin'ny fokon'olona hita maso raha tsapahitanana ny fiaraha-miasa kaika misy teo amin'ny vombotombopatry ny zandarimeriam-pirenena eto Morondava sy ny fikambanan'ny tanora miady amin'ny fandriam-pahalemana maresaresa ao anatin'ny kômunina analaiva porofon'izany a ny fanairana ara-potoana ny tandron'ny filaminana nandritra ny tia asandalo ny tranga tao ankiliabo fokotany betsinefo kômunina analaiva ato anatin'ny prefekturan'ny Morondava vonary eny mantso izahay a de natao avy hatrany ny fanetsehana ny zandary a tena kianja tsara marena ihany koa moa zany fa ny vondrotobopatry ny zandarimeri eto Morondava moa amin'izao fotoana izao a de tafiditra tanteraka ao anatin'ny opération coup d'arret zay natao manokana iadinany ty tranga tsy fandriam-pahatranga tsy fandriam-pahalemana niseho tato anatin'ny faritra nisy ny fifandonana teo amin'ireo mpanaradisiny dahalo izay ny fampitifitra vokany enina amin'ireo dahalo no lava mibalanjandary avitra soma tsara ilay takalonaina ary votsitra sy tapaverina amin'ny tompony avokoa ireo omby rehetra etsy an-daniny azo ihany koa ny sasantsasany amin'ireo fitaovam-piadiana toy ny basy nentin'ireo olon-dratsy de natao avy hatrany ny bokilazy ary vokatra izay moa zany rehefa nisy ny fifandonana de dahalo enina ny maty tafaverina avokoa ireo omby 5/20 nalainy lasan'ireo dahalo nisy ihany koa ny basy mborona iray
azo tena ampelantanan'ireo dahalo maty ireo a, ary ao anatin'izany koa moa zany nisy nazahoana an'ireo mpala mba nampiasain'ireo dahalo mbola tratra teny amin'ny teny a, nandritran'izay a fifantonana izay. Nanampibetsaka ny mpitandro filaminana ny faharaisana vaovao ara-potoana toy izao koa narainy lehibe ny vondrotoopatrony izandarimari eto Morondava fanentanana ny valandresaka nataony tamin'ireo mpanao gazety. Jolapa makitrano rainday ny vao 20 taona no sarin'ireo vao amin'ny polisy pirenena eto Morondava. Voasambotra niaraka tamin'ny ihany koa ny mpamatsy fanafody azy izay ray kely ny any. Vokatra izay avy amin'ny fiaraha-miasan'ny polisy sy ireo ao amin'ny hery vonjitaitra miasa eto an-toerana. Materazana ny namitana paikady mahatra dia teo anatrehany izay ataon'ny komisaria santraly Morondava. Dia ny avy eo amin'ny direction ny nampinay a isampana mpanesa ny mpanao fampitorana ary indrindrindra koa zany efa ireo fipa zay eto miasa eto Morondava. Io no nahitana an'izao vokatra izao raha nisy tamin'ny hoe volanivolana ho zany teo a nisy vakitany tany antsoahoe fakomaty zany a nonay ny renseignement marina fa hoe ao andranotehaky andranotehaky koa zany votandray a ao amin'ny commune ranodivanga dia natao zany ny fombafomba rehetra afana mahazo andreo lobandreo satria fantatra zany fa ao entany olona io dia natao moa ny fisamborana tamin'ny maraina omaly a dia fantatra atao tokoa izy a fa ny namany a ireo lazany a no asa na dosy mbola tsy azo izy azy hatramin'izao teo amin'ny fisamborana azy a teo no nahitana an'le entana izay hitatsika ao ireo entan-kalatsy aby ireo eny ato amin'ny ponge. Mbola maro ihany koa ireo namany mbola karohina raha ny fanazavana. Ho atolotra ny fitsarana tsy ho ela ireto tratra ireto ary manentana trano ny mponina anome loharanom-baovaon'ny polisy pirenena trany ny lehiben'ny komisaria eto Morondava. Matetika no hitrangana lozam-pifamoivoizana ny eto amin'ny fidinana eto Beran'ny Maso ity tranonambara ben'ny tanàna ao Ankilizato toy ity nitranga ny arivan'ny 7 aogositra teo ity fiara lehibe mpitatitra sira avy ao Morondava hiazona Antananarivo izay sady nitondra olona 5 hafa ankoatra ny mpamily no tradoza teto amin'ity fidinana faharoa no ny fahatapahany isatra. Tatiny tamin'ny darobia ariva eo amin'ny 7 na tamin'ny amin'ny 6 ariva eo no misy nitsangany loza araky ny fanabeazana zay nataonay dia tapaka frein o ny kamion io ary tapaka courant de ny kolera makany amin'ny hatana any amin'ny bosy any de tsotsorika farany ambany be misy olona 6 no atao anatin'ny fiara ka 3 amin'izany no maty atao amin'ny fotoanana accident ny anankiroa misaboina amin'ny hôpitaly sesibe Ankilizato ny anankiray moa salama soba tsara. Sira manodidina ny 7 taona no nentiny ity fiara izay nivarina kady ity vokany olona 3 no namony ainy izay mpamily ny iray amin'izy ireo roa hafa naratra mafy raha tsy naninona ny iray potika tanteraka kosa ny fiara. Manentana ny mpampiasa lalana ny ben'ny tanàna Ankilizato mba samy hitandrina rehefa mandeha amin'ity fidinana eto Beran'ny Maso ity ary anatanteraka antsakasy andavany ny fitsiriana ara-teknika ho fisoroana ny loza. Manentana zahay eto amin'ny commune rana Ankilizato mba hitandrina isika chauffera tenako moa chauffera hitandrina sika amin'ny fidinana io mba handeha moramora satria nahitokana neny isika mpitatitra moa dia manentana kokoa manentana zahay isika mpitatitra olona mandehana moramora rehefa midiny anio chalet io satria raha sarotra zay na zao raha sarotra zao mitondra olona maro zao. Efa nentina Antananarivo mony razana raha manaraka fitsaboana ireo naratra.
Niteraka savorivory teto anivon'ny monasterin'ny diocesianina ho an'ny fiangonana ortodoksa Masimbavy Teodora Ambodimanga eto Ambatondrazaka ny fialan'ny masera iray teto amin'ity fiangonana ity ifindra iny anivon'ny ortodoksa eo ambany fiahian'ny rosiana eto Ambatondrazaka ihany. Nosakanandreo mpiaramonina sy ny mpitondra ny fiangonana ny fivoahany ity masera ity omaly alahady fa iraika amby roapolo ny volana aogositra. Araka ny fanazavana nambaran'ireo mpitondra fiangonana izay nialany fa noentiny avokoa ny entana izay fananany monastera. Monseigneur Anteny, si misy entana mivoaka, aiza ny frigidaire? Aiza ny frigidaire? Antiosezy ny frigidaire. Madame moa la clé ny fiangonatsika ataona amin'olo lafany zay. Satiaona aminaty. Ty la clé ny fa la clé ty zany mbola any. Andery zareo, zany hoe niala zany zareo. Rehefa nialako zareo dia mandeha tsokosoko ke dia zany tompona ndraiky treto reo tsy miteny an'izany. Rehefa lasa zareo no entin'zareo daoly ny entanareo zareo tsy taloha ndreo fa be dia be zany gidagidra fa tsy resaka kasika an'izay ngamba zatra e. Dia rehefa tonga teto fanena moa zany izay tsy masera tere dia nyteneniko hoe iverena masera andao verifientsika ny entana rehetrarehetra fa fatra amin'ny alina ireo fa nitaona entana araka ny entiko zany andreba amin'io manao zakabe ny tanora ny andreba zay. Dia rehefa tonga teto dia izay na tonga an'io atropement be io izy manao mokondoha mamaly manao varony dia na forceny izy nandeha taty zay indrindra izy zany tsy mety andeha tsy mety hiverina ty hiverifian'ilay ilay entana. Zay koa tsy manaiky koa ny tsy hiverifiana an'ilay ilay entana. Zay zany ilay tonga an'ilay izy teo zay. Ary ny kristianina be dia be ireo zany ireo ngeno ny signalina ny entana misy an'izao zao zao nge ato e na tonga zaho tonga ty fa any andreba zaho izy io dia rehefa teo amin'izay dia izy ny zavatra hitatsika rehetrarehetra teo ireny dia zao moa mbola misy zavatra tsy eo zany misy masinina efatra masinina poudre pédale ireny tsy eo. Dia zay zany problème io dia mbola misy koa ny frigidaire misy four électrique sy matériel sasasasany zay tsy eo. Dia zay no takina hoe mila verina amin'ny fiangonana satria any fiangonana religieuse zany dia tsy manao voadin'ny fahantrana zany hoe tsy misy fananana manokana hafa tsy ny mombamomba azy zay ny religieuse zay ny voadina ataon'zareo te dikan'izany rehefa mamiala tato izy dia zay zono zay no aretiny fa sy maka ny zavatra ny nisy ny fifampisotoana ary noterena hisavany trano amerenana sy anamarenana ny fananana teto amin'ny monastera ity masera ity. Zaho tenenao ndatsika dia hiverina anao manao mokondoha manao mokondoha masera manao mokondoha betsaka ny olana fiangonana tsisy resaka ara-panahantsony dia nanapa-kevitra zay dia aleoko miala moramora dia fialana moramora tsy zakan' zareo dia lasa zao efangana zao fikorotanana zao fafambaraka zao zay nazokorofanyfa resaky ny fiangonana izy dia lasa mihitra ny rehetrarehetra nefa tokony fiangona samy fiangonana ihany no ifandamina anazy dia no zareo tsy mahay mandamina tsy mahay manajatena tsy mahay resaka ranta zany dia lasa ohatran'izany zavatra zay zany tsy te hanana problema feny tsy te hanafotika ny ara-panahana dia aleoko zahay dia moramora dia vida dia nefa zareo fandehananay tsy zakanytona zareo dia zahay zao pijaviana verina zao iampangana atao ahoana ny zavatranay tsomenanay ny heriponay tsomenanay zahay communauté zahay monastera zahay vehivavy ireny asatananay ireny heriponay tsisy any diocese zahay mikiry ny afa dia zao manana fanampiana zahay avy any iverana merasiverenanay agresy krera manome fitaovananay masina frigo fatana elektricité alana amin'ny heriny zao aminay zao noho ny tsy zakan'zareo ny zao zava-misy zao ny fandehananay zay averina ny entanay vonay ireny averina tsomenanay tsomena mihitsy zany zahay ohatrany de ny tsisy fifanajana tampaka ny tanako zao nefa zao marary manao traitement telo volana ireny nanovananahy reny ohatrany reny tsolombelona fa alika sahinona fereteritanzareo anay avy any an-dalana any zao sy tomahatra eny tsy misy tsisy fifanajana tsisy resaka fiangona kristiana moa de ireny vokona okany olona zao fanao.
faritra la anjakan'ny famotena sy ny alatra ho an'ny ala ao aminy ny atao anatin'ny orinasam-panjakana ny fanalamanga mihamazovana ihany koa nefa ny alatra tany izay miteraka disadisa hatreny ny anivon'ny fitsarana paikady vaovao no napetraka manomboka izao mba hanamafisana ny fiarovana ny ala ao amin'n'ity orinasam-panjakana ity nampitomboana ny traikefa ho sahanin'ireo mpiantsehatra amin'ny fiarovana ny ala nampitomboana isa ihany koa izy ireo garde forêt na mpiaro ala miisa 700 nonomena fiofanana hiandraikitra izany raha nisa taona dia nyresaka hafo ihany no iandraiketany a amin'ity taona ty izy a dia miaro nyfananany orinasa ray manontolo a nampidirina tao anatin'ny fiofanany daholo ny fiatrehny ny resaka raha misy mpangalatra ny azo misy mpanao saribon tsy ara-dalàna misy ny mpangalatra tany a dia efa namena fiofanana amin'izany izy ireo ao anatiny ny taona iny a misy ny fanadinana tao anatiny dia mety lasa miakatra misolo any amin'ny toerana hafa zany ny sasany a dia soloana zany la olona ireny mba hahafahana mameno an'ilay isa satria ireo no hita fa mafe ny isa any anatin'ny toeram-piasany tsirairay mialoha ny fiatrehana ny haintany no hanomezina fiofanana sy fandaminana ireo garde forêt izay mizara ho peloton 320 sy demi peloton 50 aparitaka amin'ireo faritra telo misy ny ala amin'ny fanalamanga tsy maropototra ilay tranga afaka nankeriny nisio tao andrarabarikely teto Ambatondrazaka ny arivany izy masivy 50 aogositra teo raha nambara ny zandara nanao ny fanadiadiana ity raharaha ity raha tsy ivina renim-pianakaviana iray izay miasa amina mpandraharaha iray no voalaza fa nisy naka ankeriny ary nametraka taratasy ireo mpakankeriny ny mba handoavana vola mitsorana ity mpanampy ity ora vitsy taorin' io miantso ilay ramatoa ary nilaza fa mbola resitory ireo mpiambina azy koa afaka miantso izy nandritry ny fanadidiana nataony zandary no nahafantarana fa fianakaviana akaiky ho an'ity ramatoa ity ihany no nanao izao tetidratsy izao ary ina isy firaisana tsikombakomba amin'n'ilay ramatoa ihany koa vantany vao nilaza ho votsitra teo ampelantanany ireo mpakankeriny ity ramatoa ity dia notanany zandary avetrany rehefa natao moa zany ny fanadiadiana lalina makasika an'izy io a dia ohatrany zavatra ninina natao zany hoe ireo mpiasa ireo ihany zany a no te aka vola amin'ilay mpampiasa azy a dia nanao filma mba hoentina akana vola nefa moa rehefa natao ny mpitandro ny filaminana zany ny fanadiadiana rehetrarehetra dia niverina ho azy ilay mpiasa dia anatiny manao ny famotorana moa izay zao a dia hoentina ny fampanoavana ny raharaha tatoato mirongatra ny fiparitahany zava-mahadomelina eto amintsika tao anatin'ny roa volana monja ny volana mesy nitsoana lasa teo raha nantotanisa teo anivony zandarimariam-pirenena dia efa tafakatra hatrany amin'ny 5 taonina mahery ireo rongonitratra ny zandarimariam-pirenena izay manana andraikitra amin'ny ady amin'ny fiparitahany zava-mahadomelina ilaina araka izany ny fanentanana fampafantarana sy ny fampahalalana ny mahakasika ny zava-mahadomelina miainga ao anatin'ny zandarimariam-pirenena ny zandarimeri-pirenena dia anisany miady amin'izany zavatra zany ka rehefa miady amin'izany izy a ao amin'ny zandarimeri-pirenena dia misy ny antsoina hoe direction izay misahana manokana amin'izany asa entina iadivana amin'ny fianaky ny zava-mahadomelona fiparitahany zava-mahadomelona eto Madagasikara dia no heverina fa ato amin'ny sekoly izay betsaka ny zandary ato a no misy ny pépinière ny zandarimeria zany hoe omena fahalalana aloha ireo mpianatra izay iantsehatra eny an-kianja atsoatsy omena fahalalana ihany koa ireo mpanabe ato amin'ny sekoly satria tsara ho an'izy ireo aloha raha miasa ny zandarimeria raha hiady amin'ny fiparitahany zava-mahadomelona dia miainga amin'ny avy ato anatiny aloha no tsara indrindra no zaraina teto ny momba ny zava-mahadomelona sy ny tontolony ireo vokatratsy ateraky ny fandraisana azy anisany natao a ity fampafantarana ny eto anivon'ny ekôlyny zandarimeria eto ambositra ity a ahafahana misoroka ny vokadratsy na ho an'ny mpianatra zany na ho an'ireo mpanabe na ho an'ny ampitanyireo olona eto anivon'ny sekoly ihany ko any amin'ny sehitra zay hiasany tsirairay avy any zay fampafantarana momba ny zava-mahadomelona sy ny tontolon'izay
teto amin'ny sekoly ny zandarimaria mpirenin'ambositra no nanatontosana ny atrikasa ny resahana manokana ny manodidina ny fisorohana sy ny ady amin'ny loza ateraka ny zava-mahadomelina ny arahany teo anivon'ny sekoly ny zandarimaria mpirenena sy ny ivotoerana fitsaboana aroaina avy any Antananarivo ireo mpianatra ho zandary andihan'ny fahenina amin'ny 70 sy ireo mpanabe teto amin'ny sekoly moa no nisitraka izany atrikasa izany. Iray amin'ireo dingana nofarita ministera ny fambolena sy ny fiompiana ahatrarana ny fahafitantena ara-tsakafo ny fiarovana ny sahandriaka izany indrindra no antom-pisian'ny tetikasa PLAE4 ny asa taty amin'ny faritra Moromania asa nosahanina ny fambolen-kazo ny fiarovana ny fikaondriaka ny nofontany ny fampisitrahana ny pasitombontsoa ny fananan-tany ary ny fampifondronana ireo mpisitraka ny tetikasa ao anatin'ny fikambanany tao anatin'ny efa taona sy tapany asan'ny tetikasa tamin'ireo komina iraika ambin'ny 10 ny ohatrany 100 sy arivo hektara ny fambolen-kazo vita ny mpandrindra iraisa paritra ny tetikasa raha ny zava-bita dia mbola tsy ampy ho an'ny faritra Moromania fa efa nihoatra ny tanjona napetraka kosa nefa ny realisation ny projet ka raha ilazantsika hoe manahoana ny zava-bita ny programa dia nahafa-po fa mbola andrandrantsika fanampany a mba hafeny tanteraka ny filan'ny faritra. Tratra ny tanjona tamin'ny akapobe noho ny taleparitra ny fambolena sy ny fiompiana aty Moromania saingy mbola tsy ampy izany ho an'ny faritra. Raha ny tanjona napetraka dia tratra nandritran'izay efatra taona sy tapany asa nateto amin'ny faritra Moromania izay azo lazaina tokoa fa noho ny fiaraha-miasa amin'ireo ministera mpia anisan'izany ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny mpiara-mombonatoka ny ministeran'ny tontolo iainana sy fampandrosoana lovoan-javy eo ihany koa ny ministeran'ny fanazariana tany sy fifanana tany dia mora tokoa nanateriteraka ny asa teto amin'ny faritra Moromania ary tsy azo atao ambanin-javatra ny fahazotoan'ireo kommuna izay mpisitraka voalohany tetikasa sy ireo tatsa mpamboly izay niarinasa tamin'ny tetikasa PLAE4 teto amin'ny kommuna ambanivohitr'Anjomanakoa distrikan'ny Manandrina no nanatanterahana ny tombanezaka nentina namaranana ny tetikasa izay hifarana ny volana septambra ho avy izao ireo ben'ny tanàna iraika ambin'ny 10 atao anatin'ny faritra Moromania ny asan'ny tetikasa no nandray anjara tamin'izany teo ihany koa ireo mpahazo tombontsoa ny vantana ary ireo taleparitra niaran'ny salata amin'ny fanatanterahana ny asa eo am-piandrasana izay ho tale jeneraly vaovao hitantana indray ny fitoeram-pampianarana ambony miankina fanjakana na ny IST eto Ambositra ndrehetra ny taona 5/2020 ratsy aivina no niditra tamin'ny fitantanana Vonjimaika ity fitoeram-pampianarana ambony ity izay naharitra 3 taona noho ny fandaminana ny 7/10 aogositra lasa teo no nivory ny filankevi-pitantanana na ny conseil d'administration nandinika ny amin'ny fanoloana ny tale jeneraly mpizolo toerana 5 ny anaran'ireo kandida ny faninana eo amin'ny toerany tale jeneraly tonga teo anivo ny filankevi-pitantanana ny anarana roa tamin'ireo no nivoaka ka araka ny didim-panjakana 7/10 efatra/5 sy 5/7 mifehy ny fitoeram-pampianarana ambony dia ny filankevi-pitantanana no mamoaka sy manolotra ny anaran'olona roa ho an'ny ministera ny fampianarana ambony ity farany indray no manao ny fanendrena ny iray amin'ireo anarana roa tonga ireo amin'ny alalan'ny filankevitry minisitra na izany aza mitoy ny fampianarana sy ny fandraisana ny atao tataratasin'ireo mpianatra vao afa-panadinana bakalorea maniry ny hanohy fianarana eto anivon'ny IST Ambositra. Atao amin'ny STA zany a efa misokatra ilay fandraisana dosier ho an'ny nouveau bachelier na le bachelier tamin'ny heritaona misokatra tamin'ny 16 aout a ary ny farana amin'ny 23 septambra ho an'izay mandefa poste ary 27 septambra izay manatitra direct atin'ny institut supérieur de technologie d'Ambositra ety Colombe ny toerana misy anazy école de génie rural informatique avao zay mizaroko mention anakiroa misy mention informatique dia mention agroéquipement infrastructure rural école de génie management de projet et de la communication io de génie manaraka zany a zay eo ambany fehiko a dia ny école de génie en agronomie et environnement zany hoe misy mention anakiroa misy ny agronomie et agroalimentaire ary ny mention environnement et patrimoine zay ny fandriana manantena araka izany ireo mpampianatra sy mpandraharaha eo anivon'ny sekoly ambony ity ny hanafanganana ny ministeran'ny fampianarana ambony ny fanendrena ny tale jeneraly vaovao satria misy fiantraikany amin'ny fitantanana sy ny fampianarana ny mety ho fitarazohan'izany.
Seampiarina manomboka mahazovana tao anatin'ny taona maromaro aty amin'ny distrikan'ny Manandrina ny fambolena voasarimakirana andrandraina fa hitondra fiovana eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana ho an'ity distrika ity ny fampiroboroboana ny seampiarina voasarimakirana ho ny solombavoaka ny Madagasikara voafidy eto Manandrina. Atao zovezika izao mba hahafahana mijery ny lalamaritra, hahafahana ihany koa manatsara indrindra fa ny manodina ny zany atetoerana mba hisiny ny famonoana asa ho an'ny tanora sy ampitombo ny fidirambola ho an'ny mpatsara zany aty amin'ny distrika Manandrina, izay heverina fa hampiakatra avo a ny arikarena ho an'ny vahoaka aty amin'ny distrika Manandrina zany. Hitsinjo ny fampananana asa sy ny fanatsarana ny arikarenin'ny tantsaha ny fanosehana azy ireo amin'ny fambolena voasarimakirana. Fampandrosoana ny hetsika toy izao ho an'ny tia ifotony a, voalohany indrindra dia hitsinjo ny fampananana asa ny vahoaka sy ny tantsaha amin'ny fanosehana azy ireo amin'ny fambolena. Anisan'ny inisiativa goavana izao ataony zanaky distrikan'ny Manandrina izao amin'ny hafahana mampiroboroba hatrany ny fampiaina ny tantsaha amin'ny fampananana asa amin'ny fanenana ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana. No tanterahana teto Manandrina ny hetsika Manandrina mandroso nanasongadinana ny famokarana voasarimakirana tian'ny toerana fantatra teto fa mahatratratra any amin'ny 500,000 isan-taona ny voasarimakirana miakatra, maherin'ny 4,000 kosa ireo tokantrano mpamboly mivelona amin'izany. Fitidiana ifotony ny zanak'ambanivolo narahin'ny torolalana tokony haleha ho amin'ny fampandrosoana ny distrika ny Antsiranana faharoa, izay no voataotom-piona ny ministra lefitra amin'izana ny fiompiana docteur Raymond tamin'ireo vahoaka ny kominina Ambolobozibe distrika ny Antsiranana faharoa iny. Ity kominina tiratio no nahazoan'ny vatobetsaka indrindra tamin'ny nahalany azy solombavimbaokan'ny Madagasikara ny alohana ministra lefitra azy amin'izao fotoana izao. Tiko fa de gode ato tsisy fikambanana politiky hafa fa tokana fo mazavaloana apetaka koay niaraka tsika anoana ny fanjakana amin'ny ary hitatsika kanjo fa niova vorona ny jono nimera teo atsika fa koabe nilagny amin'ny fanjakana izegny ny lalana afatsika mampandroso ny distriky misy atsika fandrambarakarô raha raiky matoa zay jiaby io bery tanàna jiaby io nilagny nasaky ny volana ambilany tsy fisarisarana ady fa ne ilagny ny fakahitana fa zegny ny mahatsara atsika atsika amin'ny distriky ny Antsiranana faharoa ka mangataka amintsika jiaby hiaraka hitsangana tsy sarasara-baza mba afahatsika mitoana fampandrosoana amintsika. Be ny tanàna maro avy tao anatin'ny distrika ny Antsiranana faharoa iny no tonga nanotrona azy tany antoerana. Mitombo isa hatrany ireo ankizy voafora ao anatin'ny ezaka famorana fobe ao anatin'ny distrika ny Antsiranana faharoa iny. Ankizy misy hatrany amin'ny 10 sy 7 sy arivo nefa nahita ny tombontsoa tamin'izany tamin'ireo kominina 20 amin'ny kominina misy 20 ao anatin'ny distrika. Mbola itoy ny asa fanasoavam-bahoaka hoy ny solombavimbahoakan'i Madagasikara avy ao anatin'ny distrika ny Antsiranana faharoa iny, asa fanaovana ny asa soa izay iarahana amin'ny ministera ny fahasalamana. Itoerana fa tapany iandrefany ambotry efa vita jiaby ny tety avy tany Ambondrono, Mosoro Lava, Bobasakoa, Bobakilandy, Andrany Fanjava, Mangoko jiaby regny fa vita amin'ny isika fokontany avy efa vita ny vosotra zay natao zegny zay natao anatin'ny distrikin'ny Diegode ary mbola tsy misasaka fa zao atsika ankehitriny zao hitanareo eto fa amagaga zareo manohy fa itety kominy jiaby agnatin'ny distrikin'ny Diegode ity zegny tsy maintsy atao fora zaza faobe ny kominy jiaby agnatin'ny kominy ity ary mbola magnentika atsika fokon'olono agny amin'ny agny toerana fa ho avy zahay aza matahotra fa samy managna torona antsika jiaby fa ny fotoagna manapetra
fa tsy mety tatakary ny ekipa satria ny ekipa miaraka aminay ny fahasalamana misy endahy be zao ny manao vositra Nisy ny fanolorana ireo jiro izay mandeha amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro tany amin'ireo komina mba ho fanatsarana sy ny fanazavana ny tanàna any ambanivohitra any. Tao ihany koa ny fanafodin'omby ho fanatsarana ny fompiana ho an'ny tantsaha. Zavo ndraiky anao olo araiky fo. Izay no hevi-dehibe nentina nankalazana ny zakaben'ny fiovam-pova fikambanana vadina polisy sy polisy vavy eto Antsiranana. Zakabe mandritra ny efatr'andro izao atao ito tampon-tanàna ny Antsiranana izao. Filarambe namakivaky ny tanàna narahin'ny fanehoana ireo kolontsaina avy amin'ny faritra misy 80 no hitsika nataon'ireto vehivavy vadin'ny polisy sy polisy vavy ireto nandritra ny filarambe teto andrenivohiparitra Diana. Voatsindry teto fa ny polisy dia tia manampy ny vahoaka. Ireo izay nifandimby ny teny dia samy nankasitraka ny hitsika fivapova avokoa. Misy ny tanjona ho tratrara. Tanjon'ny fikambanana ny firaisankina ka izay indrindra no antony nandrafetana ny fivapova ho sampana mampitambatra ny vady polisy sy polisy vavy eny anivon'ny boriboritany ny sampandrara ny fitaleavana misy ny polisy pirenena manerana ny nosy. Ramatoa miandry rajoelina tokoa ny miahy ity andininy fahatelo amin'ny saikaben'ny fivapova ity. Eto dia miangavy ianareo mirahavavy misolotena azy mba hampita izany fisaorana izany sy fankasitrahanay satria fankahirezana lehibe ho anay vehivavy vady polisy sy polisy vavy ny fanohanana takizao nataona izao. Andriamanitra tompon'ny fahasoavana ny hitsimbina azy hatrany sy ny vady aman-janany ka nome azyny tsara sy nome hevatrany eo amin'ny fiainany. Nisy nandritra izao hitsika izao ny varotra fampiratiana nahitana ireo vokatra maro samihafa avy tamin'ny faritra misy 80. Nanatrika sy nanokatra tampomba ofisialy ity zakaben'ny fivapova ity taty antoerana ny ministry ny filaminam-bahoaka. Anisan'ny olana goavana nanatrea ny vahoaka ny fianaratsoa eo amin'ny setrin'ny fahasalamana ny mbola tsy fandehanan'ny scanner atao amin'ny hôpitaly manara-penitra andrainjato fianaratsoa. Nambara ny talevaovao hitantana azy indray fa efa andalo ny fahavitan'ny scanner eto amin'ny hôpitaly manara-penitra mba hisitrany vahoaka ny fianaratsoa izany raha ny fanazavana. Izana ny fikarakarana andro marary izay fitsaboana manandratra ny mahaolona izany hoe izahantsika izany mba ho tsapany marary izay tonga ety amin'ny CHU andrainjato fa misy tokoa ny fanondrakana ny mahaolona, ny fanajana ny mahaolona, indrindra fa ny fifandraisana ho amin'ny marary sy ny fikarakara sy ny fisetrana. Tsy maintsy mbola mandeha tokoa ny scanner hatramin'ny androany kanefa efa eo am-pikarakarana amin'izay fampandehanana ny scanner izay ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ary isika dia hiezaka ihany koa mba anafaingana amin'izay fampandehanana ny scanner izay mba hahafahantsika rehetra misitraka ny fandehanana ny scanner eto amin'ny CHU andrainjato. Mbola mandray ny marary ny COVID-19 hatrany ny hôpitaly andrainjato izay isan'ny nahafantarana azy tamin'ny vanim-potoana nampirongatra izany. Andraikitra lehibe izany samy ity CHU ity dia tsy miova izay izany hoe dia mbola mitohy ny fandraisana tany andro mivavy COVID izay moa dia arakaraka ny zava-misy eo amin'ny fivoarany aretina COVID-19 dia tsy ho lasa-danja amin'izay ny fikarakarantsika ny marary izay vao COVID-19 fa
Nitaderana ny herinandro lasa teo ny famindrapitsa tanana tamin'ny profesora Zafimahefa Iolio izay taleha teo aloha sy nitaleha vaovao profesora Randriamanantena Tahiry Arivelo izay tantana ny hôpitaly CHU Andrainjato indray. Maratra telo arivo sy taona ireo reny maty ampiterahana eto Madagasikara. Tsy fampiany fitaovana nananany hôpitaly nahatongana izany raha sendra misy tranga fahasarotana tampoka. Mitarika fahafatesan'ny zaza na ny reny anefa izany na tsy fahasalamana mitranga amin'ilay zaza raha tara fifoana hoy ny fanazavana. Antony mety hahatonga ny fikorontanana ara-tsaina na ho tonga any amin'ny otista ilay zaza. Izany nahatonga ny fampitaovana ho an'ny hôpitaly CHU Tambobe ho fisoroana amin'izany. Taizana anazy no hafantsika manatsara ny fampiatiana azy ao anatin'ny fiarahana. Eto Fianarantsoa dia tena be otista. Betsaka be mihitsy ny otista eto a, efa manjatonjatony maro ary misy an'ilay fikambanana otisma Madagasikara izay efa mampivondrona. Ny antony a, ihany koa izany dia hoe mila jerevana ilay hoe inona ary ny zavatra atao. Satria raha izay ilay zavatra mitranga tsy afaka fotsiny mifampijerijery. Mbola tsy fantatra ho iaho hoe inona marina ny antony a, fa ny teniny manam-pahaizana izany izao dia hoe eo ilay hoe sela avy any amin'ny ray aman-dreny, izany hoe lovaina izany ilay izy. Fa eo ihany koa ny zavatra maro samihafa, ohatra hoe zavatra simika mampiova ny vatan'olombelona. Fa anisan'ny vohita ihany koa izany dia hoe misy fandraisany amin'ny fahasarotana eo ampiterahana. Izay no mahatonga ny zava-dehibe raha fampitaovana omena ny hôpitaly CHU Tambobe izao solombavam-boaka Ravelison Guillaume mba hialana amin'ny fahafatesany reny eo ampiterahana. Lehibe a izao a fanomezana fitaovana izao satria fanovotana aina. Fantatsika tsy fampiany fitaovana dia mandray anjara mavitrika amin'izany ny otisma Madagasikara izay miaraka amin'ny nifinakanga. Anisan'ny tarigetra ao anatin'izany ny mahakasika ny fikarakarana ny vehivavy manokana sy ankizy. Ary ny fandrinay a dia nitsanganany centre autisme eto Fianarantsoa. Atao amin'ny fiaranasa rehetra tonga koa famonoana satria mbola maro ny fitaovana tomoty matiamity itya no mila fanavaozana. Tsy resaka fa tsy mitombo ny tenako izay fototra dia fototra tokoa eo amin'ny dimampolony izay ny teny afa tsy ny balansa ampiasaina sy ny zavatra madinidinika izay anisany miantoka ny fanatsarana azo centre. Natolotra ny teo nivinisy CHU Tambobe tato amin'ny toeram-pampiterana ny herinany lasa teo ny fampitaovana isoroana mitranga tsy fampiana fitaovana mety ilaina. Olana tsy afahan'ireo mpitrandraka malalaka ny harenan-kibon'ny tany tsy fifohan'ny fahasondalana hanao ny fitrandrana dia amin'ny faritra Mahajatra ambony. Eo ihany koa ny tsy fanaran-dalàna tamin'ireo mpitrandraka madinika tsy ao anatin'ny ara-dalàna raha ny fanazavana. Fantatra ihany koa fa efa tsy mifanaraka amin'izao fotoana izao ihany koa ny lalàna mifehy harenan-kibon'ny tany izay efa tamin'ny taona 1977 sy arivo. Antony sy ny fakakevitra momba ny fanavaozana ny fehezan-dalàna mifehy harenan-kibon'ny tany ka nasiany faritra anjara izany raha nitatitra. Eto amin'ny faritra Mahajatra ambony moa izany dia misy mpisehatra maromaro amin'ny mpampandraharaha, teo ihany koa ny mpitondra fanjakana, teo ny ben'ny tanàna, teo ny ovanivon'ny faritra, ireo mpandraharaha maro isan-karazany a na ny efa manodina ihany koa ny raha vokatry ny harenan-kibon'ny tany a dia hita fa tonga ary na zoto na vitrika nanao an'izay hoe nitondra ny heviny aho amin'ny fanavaozana ny lalàna ny fenerenan-kibon'ny tany izay a ho an'ny faritra Mahajatra ambony ary samy hita fa samy niady an'izay ho tombontsoa ny faritra Mahajatra ambony izay avokoa ny mpisehatra rehetrarehetra. Ary fantatra sy hita fa ny fahavononana samy tehiditra ao anatin'izay fitrandrahana ara-dalàna izay a ary samy mahazo ny tombontsoa na ho an'ny mpitrandraka na ho an'ny faritra izay voahana. Hevitra monina atao satria hohavaozina izany ny lalàna amin'ny fenerenan-kibon'ny tany satria fa tamin'ny taona 1977 sy arivo misy lalàna farana dia arak'izay hoe tsy araka ny tsy maha toetrandro ankehitriny intsony a ny zava-misy ao anatin'ny lalàna io a ka mba tsara izany havaozina mba hifanaraka amin'ny zava-misy ankehitriny. Nitanterahina teto amin'ny faritra ny fakan-kevitra momba ny fanavaozana ny lalàna amin'ny fenerenan-kibon'ny tany izay nandraisan'ireo olom-panjakana maro anjara teto amin'ny toerana sy ireo mpandraharaha ary ireo ben'ny tanàna. Efa manomboka miditra amin'ny vanim-potoana ny haitany eto amin'ny kaomina ambony fotsy Fianarantsoa amin'izao.
Efa maro voka mitepitepy indray amin'ny tsy fisian'ny rano toy ny tamin'ny taondasa. Nanambara nefa ny teo ny vindronasa Tsirama fa mbola ampy tsara ny fambatsian-drano avy amin'ny Tsirama satria ampy ny rotsakorona tamin'ity taona ity ka tsy hiverina intsony ny fijaliana rano eto amin'ny faritra. Raha ny famokarana rano eto amin'ny faritry Fianarantsoa zany atreto aloha zany dia mbola tsy misy ny ahina fa tena mbola mamokatra zato isan-jato zany ny tompo-pamokarantsika rehetra eto ho amin'ny filantsika eto Fianarantsoa, na ny famokarana mitombana izany izay mahazo antsika eo amin'ny 5000 mètre cube par jour, na ny avy any Vatosola izay azoantsika eo amin'ny 700 mètre cube par jour, na ny any Akotona izay amin'ny pompage azoantsika eo amin'ny 3000 mètre cube par jour. Izany hoe productionntsika zany dia mbola mahita antsika atreto 8700 mètre cube par jour. Ny zavatra tsara ho ampitaina amintsika fotsiny dia noho izay efa manomboka ny vanim-potoana mafana eto amintsika dia efa miamitombo ny filana, ka iara-mahita amin'izany ny amin'ny faritra iva efa betsaka ny mampiasa rano dia efa mitombo ny filana any, ka somary mitarika fahasairanana kely zany zay ao antsika amin'ny toerana avo sy any amin'ny bout de réseau. Ny ahiahy koa dia mbola hiverina zany reny ny trangatranga tamin'ny rotora misesy ireny, fa tsara fantarina antsika fa tamin'ity tora ty antsika dia nahazo rotsakorana be satria nisy nandalovana cyclone anakoroa be zao tena mahery vaika teto Madagasikara. Dia ny zavatra misy zany raha parapport tamin'ny situation tamin'ny rotona misesy zay dia niavaka ao satria raha tamin'ny rotona lasa zay tsika sotra zao efa latsaka amin'ny any amin'ny 37 metre par rapport amin'ny déversoir fa filazantsika azy ny rano, fa saingy amin'izao amintsika zao amin'ny volana maro raha io dia mbola miderversa ny barazintsika enan-tarabiby. Anisan'ny vahaolana maritra mba hialana amin'ny fahatapahan-drano eto Fianarantsoa, indrindra amin'ireo toerana avy dia ny fitrandranany ireny rano matsiatra ho ny taleparitry ny rano izay teny efa mandeha amin'izao fotoana izao. Raha ny itantsika hoe ny tanjona antsika ao anatin'ilay izy dia ampiakarina amina toerana anankiray fandiovana rano ny rano amin'io matsiatro io dia miditra amina siny be rano lehibe anankiray 1000 mètre cube ery ialana nindro ery, izany hoe mahadominina ny tanàna izay ambony toerana tany partina kifafa izay somary izay ilana amin'ny rano iny dia anisan'ny vaholana napetraka zany zay. Nanatanteraka valiresaka tamin'ny mpanao gazety ny teo ny vindronasa Tsirama amin'ny tokony hitsitsiny tsirairai ny rano satria efa tafiditra amin'ny vanim-potoana mafana itsika amin'izao. Ny kommunina ambanivohitry Vohilava sy Ambohiniongana no namaranana ny andiany voalohany tamin'ny famoroana faobeny maimaipoana tato amin'ny distrikan'ny Mananjary. Anisan'ny tanjona tamin'izao hetsika izao ny fitsinjovana ny mponina izay tena sahirana taorian'ny fandalovan'ny batsiray hitaty an-toerana. Anisan'ny fahombiazana natao hatramin'izay na nanomboka tao tsena voly io ny kenjavato andonabea sobaria ambony arinabea matoanga tombeoa ambonyongana. Ny tombonyongana dia eo zaza eo telonjato ora kely indrindra no firay eto. Tawa Vohilava no maly ato amin'ny zato teo, tsy lasaky ny zato ny zaza ny filaina maimaipoana namena tosoizy kokoa dia namena sakafo ihany koa ny ray aman-dreny, fa dia isaorana irapoerasaina ny ray aman-dreny amin'ny fitokisana fitondrana ny zaza nanano famorana. Ohatran'izany koa ny dokotera izay niara-miasa teto amin'ity faritra distrikan'ny Mananjary ity, isaorana ihany koa ny faritra amin'ny fiaraha-miasa ny ministeran'ny posta mikotsa ny fahatapahavavy ary ministeran'ny fahasalamana ihany koa izay fiaraha-miasa hetsika mbola tsy fahita ny fanaovana famorana faobe toy izao no sady manala fahasairanana hoy ireo mpisitraka. Isaorany DPDB zany ani monsieur député Norbert satria misy izao sika tsy marina zany izy mahita ny fahasairanan'olona amin'ity fato ity, ka noho izany dia tonga izy a nanao an'ity famorana faobe maimaimpona aty ka ome sika fisaorana lehibe zany izy a. La tokony aminami azy dimy arivo sy iray alina amin'ny dokotera dia tsy memempoagna dia mafalena.
hanomboka tsy ho ela ny andian'ny faharoa amin'ity hetsika forazaza faobe ity ho an'ireo kommuna ambanivohitra mbola tsy nisitraka izany raha ny voalaza. Zazalahy miisa 200 mahery no vita fora maimaim-poana teo amin'ny hôpitaly Ben Mananjary ny zoma 19 ny volana aogositra lasa teo. Hetsika ataon'ny ministeran'ny fahasalamana manerana ny nosy, ny hôpitaly aty an-toerana no miantoka ny fitaovana rehetra sy ny fanafody na natanterahana izany. Saika manerana ny nosy mihitsy izany izy tia no natao araka ny toromarika avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny programan'ny fanjakana mitondra eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ny tolotra omeny eto dia mazava ho azy ny famorana faobe maimaim-poana ary izy miaraka amin'izay ihany koa dia ny hôpitaly zany no miantoka ny fanafody rehetrarehetra ampiasainy eto sy ny fitaovana rehetrarehetra ny hôpitaly Mananjary zany dia ny hôpitaly Mananjary ihany koa no miantoka karazana vatomamy kely omena an'ireo zazalahy zay forana eto mieritreritra zay fa hetsika zay tokony ho atao isan-taona izy tia fanafoetina manakaiky vahoaka izay tafitra atin'ny velohany fadimy ministeran'ny fahasalamana zay. Fanararaohatra tokoa ny hetsika toy izao satria dia tena sahirana ara-bola ny mponiny. Tena faliny tompony amin'ny zazalahy faobe zay satria zanako misy olona atao fotony ara-panjakana nagnano azy Ankoatra ny Mananjary, kommuna ambanivohitra miisa 8 ihany koa no efa nahavita hetsika forazaza faobe toy izao izay mbola hotohizana amin'ireo kommuna hafa raha ny voalaza. Hanofanana ireo tanora foloka hatramin'ny 18 taona eny anivon'ny fokontany makasika ny life skills de base no hataon'ireto mpampiofana ireto izay niatrika fiofanana nandritry ny 100 andro teto Mananjary. Tanjona ao anatin'izany ny hampianarana ireo tanora marefo hahay hiatrika fiainana, hiady amin'ny herisetra ary mba hanana tanjona eo amin'ny fiainana raha ny voalaza. Antony nanomezana fifaninaizy ireo zany dia hita ankehitriny amin'ny fiarahamonina eny fa nony asarotany fiainana dia tena visy dia visy ny ray aman-dreny maharaka ny fitehizana an'ireo ankizy zay indrindra fa ireo ankizy azo lazaina hoe vulnérable na tandidomboza eny fiarahamonina dia ao anatin'izay zany ny fitondram-panjakana sy ny sefo Madagasikara ny sefo dia nanoana ireo ankizy ireo nanoana ny niasa toy ny fitalavam-bato ny tanora sy ny fanatanjahantena fafito volana ao anatin'ny fanatanterana zay hoe iahina ireo ankizy ireo zany hoe omena ny formation ny fahaiza miatrika ny fiaignana indrindra fa niady amin'ny herisetra sy mba hahafahan'izy ireo hoe mamiaviana hoe inona ny tanjona ataony amin'ny fiaignana entanina sika rehetra zany mba handray sy anatona ireo komity izay napetraka ireo fokontany ho an'ireo fokontany voafidy anaovana anazy satria agnampy sika BDB amin'ny resaka fitehizana ary ny fisinjovana ny mahafanjakasika ny fandarana asa life skills. Maro ny zava-baovao voaray nandritry ny fiofanana, vonona ihany koa izary izany ireo mpanabe sy ny mpanentana. Tena faly aza ny aloha nahazon'ilay formation ary tena manana fahavonona tanteraka, vonona tanteraka iaho izary ny zavatra azo taty amin'ireo sandry, namana ary koa tanora mitovy aminy. Navitrika aloha zany tanora mba tamin'ny nampiasanain'ilay fiantsoana hoe misy an'ity olotra ity navitrika ry zareo ary tonga maro fa tsy ny zanona teo fa nanandritra ny fifanana raha votena hoe mampiseho amin'izay fahavononana izay hiaraiasa hiaraisalahy amin'ny ministera moa zany amin'ity esika ty. Efa misy ity tetika asa iarahna amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ity ny distrikan'ny Mananjary no sy varika ifa
fanajiana ary manakara. Midina avy hatrany eny anivon'ny fokontany ireto mpanentana sy mpanabe nahazo fifanana ireto raha ny voalaza. Commune anisan'ny zokiny no sady beponina ny commune Ambalakiratsy any amin'ny distrikan'i Mandritsara. Tsy maharaka ny fihazakazaka mponina intsony ny fitaovana ampiasaina anivon'ny commune ho an'izay mila raharaha izay nahatonga ny solombavimbahoaka nanolotra vahaolana ka nanome jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ampiasaina amin'ny commune io. Namaly ny filan'ny mponina indrindra fa ny mpitondra amin'ny kommuna io izao fanomezana izao. Atsovo koa tsy mitavandrara amin'ny kommuny vao meka hanatsarana fitaovana ho amin'ny kommuny ialanay kapikapiky ny io talao efa afa demode io ampiasainay rana mena atony nay ary fomba zay atony fomanana ny asalay ato amin'ny kommuny zany. Amatanteraka ny fitara zoan'ny raharaha eo anivon'ny kommuny sy anome endrika ny tanàna ny fahazahoana izao jiro izao. Akoatra ny mpiasa dia mponina avy amin'ny fokontany efatra ambin'ny folo mandrafitra io kommuna io no hisitraka ny fahazoana ireo fanampiana ireo. Seham-piariana mampalaza ny distrikan'i Mandritsara ny tsenan'omby Sabotsy Be manodidina ny roa arivo eo eo ny isan'ny omby hita eto amin'ity tseny ity isaky ny tapabolana. Mba hafanamana tsara ny kalitaon'ny asa dia nanatanteraka ny fihaonan'ireo mpivarotra omby any amin'ny renivohitry androny. Ny tegna zavatra tianay ho ambara, maro ny fasairagnana mahazo ato amin'ny Sabotsy Be. Fisaorana moa ny mpitandro filaminana mba mikarakara magnampy zay efa misy ny ologno avy agny lavitra agny mitondra omby alitra tonga aminay eto Mandritsara zegny atakarana azy satria tsena farany eto amin'ny région de la Suiade. Ke lasa zay mpividy omby zegny nefa ny vidy omby an-tsena zay zahaizany ivisaran'le lozan'ny halatra omby avy lavitra avy agny. Agnatsara igny mba angataka amin'ny mpitondra fanjakana zay eo zay koa ny vidy omby an-tsena ara-dalàgna lay taratasy vasoniana isy ny ambaratonga an-tsena ny vidiananay ho azy mba atao enquête zay efa tsy atao violon na hitadiagna sainy alambaraka magneran'ny Madagasikara ty. Ny tanjognanay akato zany hagnatsara raha mikasiky zay tsy hoe mandidy fanjakana. Nandritra izao atrika sy zao no nananganan'ireto mpiantsehatra anivon'ny tsenan'omby any amin'ny distrikan'i Mandritsara ny fikambanana. Teto ihany koa no nitondran'izy ireo ny hetahetan'izy ireo amin'ny fanatsarana hatrany hatrany mikasika izany fivarotan'omby izany. Tafiditra amin'ny vinan'ny fitondram-panjakana amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana ny fandraisana amin'ny mpampianatra raikitra. Nisitraka izany ezaka izany ny mpampianatra any amin'ny faripiadidinin'ny fampianarana Mandritsara ka mpampianatra misa efatra sy roanjato menada no voaray mpiasam-panjakana nandritra ny fanataterana ny fandraisana amin'ny mpampianatra raikitra izay natao ampahaibe maso. Maromaro ny fangatahan'ireo aty fotony raha ho an'ny Sisoko Mandritsara manokana dia mbola betsaka ny firamana isan'ny Sisoko, mbola manana firamana any amin'ny valonjato sy roa arivo any ho any, dia tena mangataka mba hanolegana ireo fara mangatsiaka ireo mbola tsy voaray ho betsaka noho ny hafa izay ny isan'ny fangatahana ary mametraka hatrany an-trany ny fametrahana ny lentany atao hoe mpampianatra kalifie mba hitohizana manana ny atao hoe kotay izy ireo mba hampiakarana ny lentany fampianarana. Tokony honomen'ireo mpampianatra vaovao ray mpiasam-panjakan'ireo fanao asa nandraisana azy. Mametompo an'izany zahay ao amin'ny filoham-pirenena sy minisitry ny fampianarana vokatra zao fa zao anay ho recrutement zao hagnano bebe kokoa amin'ny asa fa vita afa minarina tateo hagnano mafimafy ary tsy hagnano tsirambiny amin'ny asa fampianarana zay nanindriana. Nandritra ny folo taona no nisian'ny tsenam-bokatra ao amin'ny fokontanin'ny maro voay he kommune ambanivohitra Ambilombe any amin'ny distrikan'i Mandritsara. Tsy zarizary ny tsena kely ampiasain'ny mpivarotra ka manao sarotra ao amin'ny fampidiram-bola anivon'ny kommune. Nanosika ny fiadidin'ny tanàna nangan'izany tsena kely izany, nanampy azy ireo ny solombavimbahoaka amin'ny alalan'ny fanolorana fanitso. Tsara ny kommune Malentaigny, tsara ny kommune Mapitbol, eto dia mangatsaraka izany. Fa fatopaka ny tsena, ny fangatsaraka ny tsena, ny antony tsena dia
mety agnaramaso ny vokatra indesy agnaramaso ny varotra maizy na ny vanty ilisity amin'ny toerana raiky ary zay na tonga zahay nanabe tôny misa zato takela ho an'ny kômina bibibe amarany bazariny maroboay maisany vahoaka ny fampandosoagna sy misitrany kômina ihany koa nitaberimily amin'izany tsena izany. Anomendrika ny tanàna siana betsaka amin'ny fampidiram-bola anivon'ny kômina ny fahavitany zany tsena kely zany. I bazary io ny eritreretiny atsaraina ary koa hampidibola ny kômina amin'ny alalan'ny fanaovana pavion amin'nyreto falitso zay namena reto rehefa vita zany pavion zany miampy ny fidiram-bola ny kômina misy le depute satria io no akana hofany mba fidiram-bola sasitra misy le depute ny fidiram-bola ny kômina. Nararoton'ny solombavim-bahoaka ihany koa nandritra ny fandalovan'ny tany an-toerana ny nanolotra ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ho an'ny tobim-pahasalamana amin'ny kômina ambanivohitra Antsaramidoly sy ny kômina ambanivohitra Ambilombe io. Tanimboly efa omanarivony hektara ao amin'ny distrika ny Toliara faharoa no maina tanteraka noho ny haitany. Latsaka katerena tanteraka ireo vahoaka mpamboly na dia manao izay hoafany amin'ny fomba rehetra hisitomana rano toy ny fiadiana ity tabika mirefy 2 kilometatra ao amin'ny miary renirano fierenana ity. Zahay mpamboly moa dia sahira satria tsy ampy ny ranonay, tena voamafy, tsy nahazo rano fa misy efa tao tsy misy fambolianda raiky ka mosare ka voatery miezaky na tsy havita. Zahay tamatato kômina roa mitsinjo Betanimena sy Miary. Laha vita moa toy Vilarantany agny amin'ny 2 arivo agny laha tena vita i miasa nataonay ato zao roe karaza mamaky tabikandraza toy zahay de mihaly amin'ny fangataha amin'ny poklin koa hiasanay satria tsy resitosiky le asa. Mafy ny asa ary misy tabika hafa 2 kilometatra io tena tsy maintsy hitadiavana enje mihitsy vao vita. Vaaolana vonjimaika nefa izao fa ny fanamboarana fodidrafitrasa lehibe sitomana rano avy any ambany tany no izany vahaolana maharitra raha ny antso nataontsorombavam-bahoaka ao amin'ny distrika ny Toliara faharoa nandritra ny fidinanay fotony nanomezana tosika sitohana ireo mpamboly sy ireo mpanao asa tanamaro. Miara-mijery tsika fa tena maina tsy misy, tena sahirana mijaly ny vahoaka ato anatin'ity bafiarena ty satria maina tanteraka ny rano. Ka manao antsoavo zahay, misy sosokevitra ny hanaovana forage izay lehibe afaka manondraka rano anatin'ny reto kanaly efa vita reto a, tsy eto Miary ihany, tsy eto amin'ny bafiarena ihany fa ao anatin'ny 26 commune Toliara 2 a dia maina tsy misy rano. Iarahantsika mijery a ny renirano rehetra ato a, na ny renirano manombo a, ny fiarenana, ny onilahy a, rano zaza, samy tsisy rano intsony ireo. Ny ahy ny tolokevitra fanafodiny a zay forage zay ka raha sitrakao ndray matofy loha dia miangavy an-tagnandroa mba hijery manokana ndefa teknisiana hijery hoe inona ny vahaolana maharitra fa zao ataonay androany zao ndray matofy loha dia hajagobonay satria ataonay toy koa gny handesanay gnainay agnatin'ny toy ato tabikandraza ho avy ndraiky koa gny amarefaka maray totsy ndraiky koa toy dia tsy misy dikany. Ahitana fampiasana ankizy tsy ampitaona ny eo amin'ny sehatry ny mika aty amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara amin'izao fotoana. Efa ahitana mpanondrana ravina mika ity ny eto tolo iarandrenivohitra ny ao amin'ny fokontany Ampasikibo Ambaibo. Efa nisy ny korontana eo anivon'ny fiarahamonina makasika ity sehatra mika ity. Raha makasika ny fampiasana ankizy tsy ampitaona eo amin'ny sehatry ny mika dia efa mijoro ny tetikasa eo anivon'ny ONG Pacta hiadiana amin'izany. Miteraka fitadiavana ray aman-dreny fa olana akaiky entina hiadiana amin'izany fanotrany izany a, isan'izany ny fampiasana ny ankizy eritreretina hoe ampitombo ny fidiram-bola ao an-tokantrano. Dia noho ny izay zavatra misy izay a dia tsy maintsy mitondra ny anjara-briky izany izahay mamahany izay ka miady amin'ny fampiasana ny ankizy a amin'ny sehatry ny mika. Tafiditra ao anatin'ny ady amin'ny fampiasana ankizy tsy ampitaona eo amin'nyity sehatry ny mika ity ny fanampiana ny ray aman-dreny sy ny ankizy eny amin'ireo toerana ahitana sy hanaovana fanadiadiana momba ity sehatra ity. Misy asa
fiangonana telo atao anatin'izany amin'ny voalohany indrindra dia fiaraha-miasa amin'ny governemanta malagasy amin'ny fandrindrana ny asa rehetra atao sy ny hetsika atao iadiana fampiasana ny ankizy. Ny faharoa dia ny fanohanana andreo ray aman-dreny izay mitrandraka mika eto Madagasikara indrindra amin'ny faritra atsimo iny, fanohanana azy ireo mba hanatsarana ny fidiram-bolany, fanampiana ny ankizy ihany koa amin'ny tolotra ara-panabeazana mba hijanonana izy ireo any an-tsekoly fa tsy handehana amin'ny asa. Fanampiana ihany koa ny mpitrandraka mika any amin'ireny milina mika ireny mba hitrandraka mika zany tompona andraikitra sy ao anatin'ny sehatry ny fahasalamana tanteraka araka ny fenitrara teknika izay takiny ny norma izay tokony misy ihany koa. Ny fahatelo farany dia ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-miombin'antoka amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny fiarahamonim-pirenena mba hisy izany asa mivaingana entina ametrahana ny fitrandrahana mika tompona andraikitra, entina ihany koa mametraka ndreo hetsika rehetra izay tokony hiaraha-misalama izy ireo, satria raha vao tsy miara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina indrindraindrindra fa ny kolektera mika ny exportatera mika dia lasa tsy maharitra izany ny ezaka izay atao iadiana fampiasana ny ankizy eo amin'ny sehatry mika. Hisy ny fanadihadiana eny fotony mahafana mametraka paikady maharitra hiadiana amin'ny fampiasana zaza tsy ampitaona eo amin'ny sehatry ny mika. Hampiharina amin'ny ady amin'ny fampiasana ankizy tsy ampitaona ny fiahiana ara-tsosialy araka ny lohahevitra nofidiana tamin'ny fankalazana ny andro maneran-tany amin'ny ady amin'ny fampiasana ankizy tsy ampitaona tamin'ity taona ity. Manampy ny fianakaviana mba tsy handefa ny zaza tsy ampitaona hitady asa ny fiahiana ara-tsosialy hoy ny ministry ny asa, ny fampanananasa, ny asa-panjakana ary ny lalana sosialy. Mitodika ty amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara amin'izao fotoana ity ady ity noho ny fampiasana zaza tsy ampitaona eo amin'ny sehatry ny mika izay misy aty antoerana. Mikasika ny fitrandrahana ny mika dia efa amperinasa tanteraka zao ny projet Madagasikara Science zany izay iarahana amin'ny ONG Pacte analana an'ireo ankizy ireo. Betsaka ny fomba nalana azy ny fampianarana ny zaza, ny fifanerenana hoe ny fisensibilizena ny ray aman-dreny moa zany ampiditra ny zanany any an-dakilasy ary amin'ny alalan'ny fanomezana asa zany izay mety ampidibola ny ray aman-dreny no afana mba tsy hamelany ny zanany intsony andeha hiasa fa andeha hanatanteraka ny fianarana any an-dakilasy. Misy raha teo moa ny aty amin'ny faritra atsimo andrefana zany dia izao nanatonana antsika ty. Roa amby dimampolo amby zato ka hatramin'ny enimpolo amby zato tapitrisa ankizy tsy ampitaona no isan'ny ankizy maneran-tany mandray asa tanteraka araka ny tarehy marika avy amin'ny OIT na Organisation Internationale du Travail. Aty amin'ny kontinanta afrikana no ahitana fampiasana zaza tsy ampitaona betsaka indrindra. Raha eto Madagasikara dia eo amin'ny sehatry ny fambolena sy asan-trano ary eo amin'ny fitrandrahana harena ankibon'ny tany no tena ahitana fampiasana zaza tsy ampitaona. Ces enfants sont astreints à des conditions difficiles. Ils travaillent dans des conditions difficiles, ils sont fatigués, ils travaillent excessivement pendant des heures et en plus, ils ne sont pas rémunérés. La rémunération moyenne de ces enfants est de 53 000 par mois, soit moins de 2 000 ariary par jour. C'est pourquoi, lors d'une conférence mondiale sur l'élimination du travail des enfants en Afrique du Sud, Durban, conférence à laquelle a participé Madame la Ministre, il y a eu un appel mondial contre le travail des enfants. Deux des six actions qui ont été proposées, c'est d'abord l'élimination du travail des enfants du secteur agricole et deuxièmement, promouvoir la protection sociale universelle pour tous pour pouvoir éliminer le travail des enfants. Pour nous, à l'OIT, donc, le défi fondamental pour le court terme, c'est premièrement d'appuyer le gouvernement à faire de l'action d'Urban une réalité. Ça veut dire assister le gouvernement pour aboutir à l'élimination du travail des enfants dans le secteur agricole et aussi de promouvoir la protection universelle, la protection sociale universelle pour tous. Donc je profite de l'opportunité pour inviter non seulement les législateurs, les membres du gouvernement, les partenaires techniques et sociaux
les parents d'élèves, les enfants eux-mêmes et les opérateurs économiques à mettre leurs efforts ensemble pour que la lutte contre le travail des enfants devienne une réalité. Et j'invite aussi les enfants à dire non à leur exploitation pour des fins économiques. Qu'ils osent dire non aux parents, que leur avenir, c'est plutôt à l'école et non dans les champs et non dans les carrières de mines, etc. On tentera une anisouma et une foule Auguste Chalteau, tête tous les arrêts de Vuitch, qui fait que l'agenda national, ni Andrew Manerantan, ni Adem Fantessan, en qui s'impe tant à Tamniti, tant à Rombro pour le soirive. Dim isanandro ni isany malagasy maty no ni heritreritra sy hetraketraka mahatratra 57 izany raha ao anatin'ny iray volana ary 500 sy arivo raha ao anatin'ny iray taona raha ny fanazavan'ny ministry ny fiarovam-pirenena isany mitarika io sehatra sy famonoana olona io ny fisian'ny fitadiavam-bola maloto ary haingana eto Madagasikara amin'izao fotoana hiatrany ministry ny fiarovam-pirenena ao anatin'izany ny fangalarana zazavarira sy fangalarana taova ary fanaovana kidnapina eo ihany koa ny halatra tao lampaty araka izany dia betsaka ny olona alaim-panahy hiditra amin'ny fitadiavana vola amin'ny fomba maloto na ekonomia kriminela manana andraikitra lehibe amin'ny ady amin'izany sy fokontany raha ny fanazavana io no fitadiavana vola maloto dia mitambazotra manomboka ny fokontany ndraindray any mpitambo fikaminana ndraindray any fitsarana ndraindray ampiasa ny lahatany ndraindray volobofity zay de tambazotra ny mpanao mpakary vola afomba maloto sy aingana misy ekonomia kriminela zay miarafa akehitriny etontsika zany ndraindraiky zany dia tokony hitatsika amin'ny olana eny fiarahamonina zay ny tena mampatonga ny filoham-pokontany manana andraikitra ngeza be eo fiarahamonina eo amin'ny resaka fandriam-pahalemana tsy tokony hisy ny fanararaotana ny fahasahirana ny sasany ka hitadiavana tombontsoa manokana ho an'ny tena fa tsy ho an'ny firenena raha ny toromarika nomeny ministry ny fiarovam-pirenena ankehitriny dia mahenona hoe noho ny fifindramonina noho ny aran'ny resaka toetrandro hoe migration climatique moa filazana azy teny frantsay be dehibe ny avetiatsiny mitady ny metimety kokoa amin'ny toerana sasany akory ny adagala io no raha atao misy tontolo enana raha tonga ny mondavo maindo ny alana baoba hosonoana katsaka hamidy any tsirabe arombofidy no mitahaka ny fazazavasara miantoka ny karmo avy tiatsiny alefany mibaka nasionaly zay ny zava misy ka raintsika no rasy fitondratena raintsika sy mijery ny tombontsoabony firenena fa noho fitadiavam-bola maloto dia manao zavatra sy mety manararaotra aneoka sahirana avetiatsiny alefa mitoerana samihafa handoro sy animba zavatra sady simba tontolo iainana simba fiarahamonina lasa mampisy adytrano zany a zany zavatra anisan'ny tokony fatoatsika atia atsimo andrefana na atia any faritry izy anao fazatena tonanasa nrusy anosa ny faritra anosy anrui nisy ny atrikasa teo anivon'ny folo alinday malagasy izay niarahna tamin'ireo sery fokontany sy olomboatendry sy voafidy eto tolo iara renivohitra sy ny manodidina ny herinandro lasa teo natao teto amin'ny renivohiparitra atsimo andrefana atomboka ve ny fotony ny fampandrosoana ny tanàna ny Tomasina manomboka izao hoy ny ben'ny tanàna fokontany miisa 50 amin'ny 23 misy eto Tomasina nosy antarana izany voalohany nisy raka izany ny fakany ben'ny tanàna ny hevitra amin'ny tetikasa tiany ry fokon'olona apetraka olaharam-pamehana eny amin'ny fokontany misy azy ireo iarahan'ny kômina sy ireo mpanara eny amin'ny fokontany ny fantitrana ireo tetikasa ireo avy eo hoy ny ben'ny tanàna natomboka tamin'ny fokontany 50 izy io mba hisiny ny fampiresahana izay fampandrosoana tena miainga avy any fotony dia androany nisy ny dinidinika ny enona ny tena etaeta tany amin'ny fokontany ao ny resaka lalana ao ny resaka borne fontaine ao ny resaka tsy fandriam-pahalemana ao ny resaka tranompokon'olona dia maro moa zany a ny asa izay ho atomboka manomboka amin'ny latsinainy a dia efa mandeha ny fampidiniana mazava be zany fa
misy fotodrafitrasa izay arahana ary ireo no ezahana isy fanentanana na mobilisation ireo izay société miasa eto Tamatavy. Zany hoe raha misy fokontany anankiray zao a misy lalanamboarina na misy kanala na misy izay fotodrafitrasa arakaraka ny laharam-pahamehana ataony zareo avy any amin'ny fokon'olona sy fokontany a dia ho antsoina ireo opératera rehetra amin'iny aksa iny a dia mifandresy lahatra ahoana ny fomba natanterahantsika reto etaetany vahoaka reto dia fampiarahana zany a resaka 3P io fokontany ny commune ny opératera rehetrarehetra atao anatin'ny fokontany eny ambinifolo izay atao pilote. Misy ihany koa ny fiaramiasa ny commune sy ny KMF Knoe amin'ny fanentarana io tetikasa io mametraka an'le hoe ny olom-pirenena ao anatin'ny commune mandray andraikitra mbo fampandehanana ny commune indrindra ireo olom-pirenena izay ataontsika hoe voahilikilika toy ny vehivavy sy ny tanora. Ny tetikasa zany a dia nanentana ny olom-pirenena nanentana ny commune ka atonga azy fampiresaka amin'ny sehatra ohatran'izao dia mifanakalo hevitra ao izy ireo tota satria ny etaeta avy any vahoaka no raisin'ny commune ka ho valiana. Nisy ny fakany commune hevitra ireo solotenany vahoaka sy ny lehiben'ny fokontany avy amin'ny fokontany misa enina ambin'ny folo eto Toamasina izay voakasika ny tetikasa ny alakamisy valo ambin'ny folo aogositra lasa teo teto amin'ny tranoben'ny kolontsaina Masova 501. Ny farinany sabotsy 20 aogositra lasa teo ny zaikabe nivadi ny zandary malerina ny nosy na ny fivazazy natao teto Toamasina nanitra ny telo andro nahazo hery hiatrehna ny fiainana amin'ny andavanandro ireo vadi ny zandary noho ny torohevitra sy fampianarana izay azon'izy ireo nanitra ny zaikabe hoy ireo vadi ny zandary. Tegna nafinaritra ny fiarahana teto Toamasina nandritra izay zaikabe telo andro izay nahitana ny fampianarana maro samihafa izay nanentanay tombontsoa indrindra aza ho anay traikefa hiatrehanay ny fiainanay ao an-tokantrano sy ao amin'ny fiarahamonina indrindra mba ho fampandrosoanay ny firenena misy anay firenena misy atsika tratra ny tanjona satria samy niatrika izay fiofanana izay izahay mba ahafahanay ahatratra izay tanjona ho kendrenay any amin'ny toerana misy anay tsirairay avy feno de feno ny fampianarana mba hampandroso anay tsirairay avy indrindra hitanareo rehetra ireny eo amin'ny fitahizana fitahizananay fitandronanay indrindra ho fampianarananay hahay hifandray sy hampandroso amin'ny alalan'ny velon-taigna maro isan-karazana. Anampy ire zandary amin'ny asa ataony ny fampahirezina sy fanampiana izay ataony vadiny azy ireo raha toa ka mampiaina ny faharisiany ry zandary amin'ny fantantarana ny asany ny tsifisia ny fanohanana avy amin'ny vadiny hoy ny komandy ny zandarimeriam-pireneny. Mafinaritra ny mahita anareo ataoko hoe vadinay zahay lehilahy a satria kahitokoa rehefa mitsangana ianareo a mijoro ianareo a dia mahazo aina izahay na iza zandary a ka tsy ho anilana fivazaha mijoro mananatra mikarakara dia mety miena na ny asanay ary ny ataoko hoe ny rendement ny asanay anisany fampotanorazana ihany koa ny asa ataonareo asa masiny fa ny zavatra taonareo tao anatin'ny telo andro araka ny zavatra henoko a dia ampitanteraka anavaozana anatsarana ny fiaina tokantrano a ny fiaina mpiarahamonina ato anatin'ny zandarimeria. Etsika maro nataony ireo vadiny zandary nandritra ny zaikabe teto Toamasina nanomboka ny alakamisy hatramin'ny sabotsy lasa teo izay nisantarina tamin'ny karnaval lehibe nandraisana ireo vadiny zandary manerana ny nosy ny toy tamin'ny fanokafana varotra fampiratiana sy famelabelaran-kevitra izay natao teto amin'ny sekoly Stella Maris. Ny zoma kosa dia nisy ny fifananana ara-panatanjahantena ny fananana ireo vadiny zandary isapatra ary fitsidiana ivotoerana iray izay miteza zaza sahirina sy kamboty tao anjoma teto Toamasina ny faranana tamin'ny zomba lehibe teto amoron-dranomasina sy karnaval ary fiaraha-misakafo ny hetsika famarana ny zaikabe ny fivazaha ny sabotsy lasa teo izay natao teto Toamasina anisan'ny tonga niatrika ny lanonana famaranana ny komandy ny zandarimeriam-pirenena. Tsy mbola fantatra kosa ny toerana anatanterahana ny zaikabe ny fivazaha amin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo fa mbola miankana amin'ny toetra raha misy hoy ny tompona andraikitra.
Mbola maro ireo vehivavy tratra ny herisetra eo anivon'ny fiarahamonina izay mahatratra 300 nambara ny fikambanana iray. Herisetra mikasika ny fanaovana firaisana ara-nofo ankeriny sy ara-tsaina no betsaka mbola mahazo ireo vehivavy raha ny fanazavana. 300 ny vehivavy no miaina an'izany herisetra izany ary mbola kobokobon'ny fiarahamonina izy io satria misy fomba tsika izany malagasy taloha tany izay mbola miteny foana hoe tokantrano fiafiana dia ato anatin'ny association mifanampy izany izahay teny fa misy fetra ny fiafiana. Misy ny mieritreritra fa rariny sy hitsiny ny miaina an'izany herisetra izany satria hoe mila miafy. Tsy azo atao ny herisetra ary misy lafiny maro io herisetra io. Misy ny herisetra ara-tsaina, ara-batana, ara-pananahana ary ara-ekonomika. Ny eo amin'ny ara-pananahana zao raha raisiko ohatra zany dia na ao anatin'ny fanambadiana ara-dalàna ary dia ny firaisana ara-nofo tsy azo atao antery. Ny herisetra ara-tsaina betsaka ny tsy mahafantatra hoe herisetra ny fanalambaraka, herisetra ny iopa. Io manopa ny olona miaraka aminao io dia efa herisetra ara-tsaina ary misy lafiny ratsy be da be io resaka herisetra io satria mampikorotana ny fihetse-po tena ratsy dia ratsy dia mitarika hatrany amin'ny fahafatesana. Tokony say anohitra sy anana ambo-po ireo vehivavy anohitra ny herisetra mahazo azy ireo ary tsiroso amin'ny fanambadiana melo loatra raha nambarana ireo vehivavy izay efa tratra ny herisetra. Nanambady za dia nisaraka tamin'ny vadiko fa maditra be ilay vadiko dia nanana ny ambopoko namelona ny zanako anankiroa dia nanao trano vita ny tranoko izany nandorony brika izany taona ny brika izany nanao ny brika dia vita ny tranoko amin'izao dia lasa ny asa tia amoramanga za nefa n'ilay vadiko mamerina anahy fa za tsy mety miverina ntsony fa aleoko za manana ny ambopoko izany mitaizan'la zanako mba tsy anelingelena ny anahiko. Anaitana ho any vehivavy rehetra ohatra anahy izany mba tsy horoso amin'ny fanambadiana aloha loatra satria ohatra anahy izany nanambady aloha loatra avy eo matsiaro manenina tsara mihitsy. Manao antso avo amin'ny fitoram-panjakana sy ireo tompo andraikitra mba hijery manokana ny fitarainan'ny vehivavy tratra ny herisetra ny fikambanana. Manao antsoavo anareo tompona andraikitra mba tena hijery akaiky ireo vehivavy izay mitaraina momba ny herisetra ireo indrindraindrindra ianareo lehilahy izay mafimafy tanana dia eto izay dia miteny hoe atsaharo fa sady manimba saina mamono ary mitondra takaitra ho an'ny vehivavy miaina an'izany herisetra izany ka raha mba misy lehilahy izany mijery an'izao fandarana izao ka efa mikasy tanana ny vehivavy miaraka aminy na maherihery fihetsika dia eto izay dia manentana hoe atsaharo fa mafy amin'ny vehivavy no miainan'izy io. Nanao antsoavo sy nanaitra ireo lehilahy mbola manao herisetra amin'ny vehivavy mba ampitsahatra izany ny fikambanana ny sabotsy 20 Aogositra lasa teo teto Toamasina. Miatsara tsikelikely ny sehatra ny fizantany eto Toamasina ankehitriny taoriany ny valinaretina COVID-19 raha nambaranaireo mpandraharaha amin'ny sehatra ny fizantany sasany eto Toamasina noho ny fisian'ny mpizahatany teratany sy vahiny izay efa tonga teto Toamasina. Isany koa ny fahatongavany samy mpitondra mpizahatany ho avy eto Toamasina ny volana oktobra ho avy izao izay tondra mpizahatany vahiny miisa 300 anome aina ny sehatra ny fizantany eto Toamasina ny fahatongavany samby io raha nambaran'izy ireo. Io novambra sy desambra io dia isy pakebo anao 3 touché 3 tamatavy sambasambany taorian'ny COVID-19 tsika no andray pakebo zava-dehibe ho an'ny tamatavy zany tsy maintsy mitondra rivotra vaovao ho an'ny Toamasina satria na raha tsy resaka tsika afa-tsy ny tsena dia ho avy ireo mpizahatany ividyzavatra na dia ataontsika hoe indray andro fotsiny aza ho avy ireo mpizahatany vidyzavatra iny an-tsena iny iodikodina eraky Toamasina misy zany fidiram-bola kely na dia kely ary ho an'ny tuktuk ho an'ny posy bisikleta ho an'ny mpivarotra eny abazary eny ary indrindraindrindra ho an'ny mpianatra sy ny tanora mba hahafahandrareo reo mpisera di mitondra torista eto Toamasina ka ampidibola ho amin'ny parka ivolona ampidibola amin'iny kanal de mpangalanina iny ho an'ireo
sampy kely fitoratoristy ireo a ampidibola ho an'ny Tomasy na ray manontolo zany angamba. Avy lasainao mbola vitsivitsy ny mpizahatany tonga, kanefa avy lasainao maro ihany koa satria ohatra ny ary an'ny tourisme manokana zao somary efa bebe ny tonga eto a, raisinay a dia efa afaka manao pratika mivantanao zany ny mpianatra amin'izao fotoana zao. Ampiakatra ny tany efa tongavan'ireo mpizahatany manerana ny nosy kosa ny fanafana ny fanjakana ny fitiliana COVID-19 teny amin'ny seranam-piarimanidina hoy ireo mpandara eto Tomasina. Ry zareo Hollandais a, ny Allemand ny tena efa betsaka tonga, fa reo nameno ny fizapizahatany teteo aloto ny Italiana sy Frantsay somary mbola vitsivitsy, fa za mino fa efa afaka iny ny testa PCR sy ny TDR zay avy lasaina hoe sakatsakana kely madinika ho an'ny mpizahatany ho avy eto, dia mino zay fa mitaona ho avy io a dia hiverina ho manomboka maromaro ny mpizahatany ho tonga eto.